Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady fahatelo amby 20 ny volana aprily amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faha-24 ny volana aprily amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana ho an'ny morontsiraka aloha izany raha ny any an-dranomasina ary ny toetr'androntsika ary ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anoro-Tandrifindrahona any amin'ny faran'ny fe-potoana ary ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray faingo telo metatra. Tanjona Angosy hatrany Manoro. Hanorana amin'ny ankapobeny any amin'ny tapany voalohany amin'ny fe-potoana fa ho maina kosa manomboka ny atoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny atoandro ary hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja ao anatin'izay dia manodidina ny iray faingo roa metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanoro ny tandrifindrahona ny maraina sy ny takariva. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 kilaometatra isan'ora ary ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny takariva. Hiodina avy avaratra atsinanana na avaratra kosa manomboka ny alina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray faingo roa ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Fa hiovaova kosa izay any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 metatra. Ny morontsiraka andrefana kosa, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Mety hahatratra hatrany amin'ny 28 kilaometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Hiovaova kosa izay any amin'ny tendrony atsimo any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 ka hatramin'ny 2 faingo dimy metatra. Hisy ny alin-drano avy any atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra any amin'ny tapany avaratra fa hahatratra 2 ka hatramin'ny roa faingo telo metatra kosa ny any an-kafa. noho ny alin-drano avy any atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, mety hisy tandrivirano vitsy ny maraina fa ho maina kosa ny atoandro. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora amin'ny maraina. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny aotra faingo enina metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsinanana ny rivotra rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny aotra faingo fito metatra.